Amboakely tiana. Ireo hanome aina ny tantara. Eva, Sahondra, Tahiry, Eddy, Solofo ary Hery. Dia ahoana ihany Emile le akanjoko amin'le mariazy a? Fa ianao ty ve tsy mahalala olona sahirana e? Resaka tsisy dikany zany no andaniana fotoana eo nefa za hitanao mbola manao zavatra be reto. Ka le fotoana anie efa akaiky e! Fa tsy maika noho reto zavatra an-janak'olona reto. Examen an'ankizy maika be anie ty e! Amin'ny faran'ny herinandro ty efa mila zarana ny bulletin an'ity. Za efa mba te tsy eny ery. Hum, aleo aloha ianao mivoaka raha zay ihany fa jereo reto fa be dia be mbola miandry ho tsaraiko eto. Mba omeo vola kely ihany moa mba na dia hitsondroako friperie fotsiny aza e. Ty ramatoa ty rangahy tena manahirana. Vola inona ary no omeko anao eo? Ianao ve tsy mahalala olona sahirana mihitsy e? Any aminao any ve dia tsy mba hisy na dia mba hoe 40 aza? Zao anie mba faran'ny volana dia misy vaky balle mahafinaritra be eny an-tsena eny. Sady amin'ilay tsara be daholo. Jerena ilay zavatra ato ary diso daholo izao ny Mba tsy hitako ajanony intsony kely hoe aiza ihany ny aloha lohany io dia e. aiza ny vodiny. Fa ianao ve tsy mahalala hoe maika ity zavatra ity e? Jereo fa nampianatra kilasy efatra reto mbola ho tsaraiko reto. Vitanao vetivety izany. Vitako vetivetika ve ireo dia Mila fotoana milamina anie amin'ity e! Ianao kosa rangahy tena mba kizitina loatra ary hitako tokoa ilay ankizy tatsy ivelany tatsy nifosa anao a! Nisy mpianatra kely efa-bavy ireny tsy nitsahatra nifosa an'izany monsieur Emile prof de physique no nataony teo, za manasa lamba eo ambadiky ny fefy eo zareo mandalo eo ary tena mino aho fa nataon'zareo henoko mihitsy hoe ato ianao mipetraka. Fantany hoe vadinao aho. Fa inona indray izao izany? Sady zareo nametaka anarana ohatran'ny hoe, ohatran'ny hoe Badoda moa izy teo izay. O ry Emile a! Ianao koa ve dia ho sahiran-doha amin'ny rediredin-dza izany e? Ny mpampianatra re asian'ny ankizy anaram-petaka daholo e! Ary mino aho fa io toetranao io be be kirina io tonga anao any am-pianarana any marina mafy afa-baraka. Tsy manao an'izany ihany aho e! Ato fotsiny aho no reraka dia izay no mahatonga anà sorisorena io, raha mety izao ianao kafe ho entinao anà fa maharary ny lohako. Dia ahoana ilay vola izany tsy nisy sa? Fa ramatoa ity ve tsy mahay teny gasy e? Efa hoe mbola tsisy vola aty amiko aty. Za zao nefa efa naheno siosio hoe nareo hono nandray karama be. Mbola vao siosio fotsiny izany, fa nga na nisy siosio ary dia efa misy aty am-paosiko. Ary ianao ty ary sendra manao sipa? Inona akia ny idiran'ny sipa amin'izany? Reny mpianatry ny CG kely ireny nge tsy matahotra mikaoty mpampianatra e! Dia raha hozy aho hoe misy ary izany dia inona no teneninao? Felahako ny tama eny eo fa lehilahy lehibe tsy mahay miaina. Ka ianao ihany no te haka sarotra eo, andalo aloha ianao mivoaka fa efa hoe sahirana aho. Tsy amime zany a! Sh! Mandehana any e! Rose Marie ô! Madama a! Ina koa ty mahafalifaly? Oatra izy. Ty aloha ny anao ty. Avy dia hoano. Maty aho. Composé? Ie. Tokony misy mofo anana miaraka aminy e. Sady za koa zany seraserana. Ary nankairy ilay Julien sy ilay Ezra? Milalao any an-tokotany any. Antsoy aloha fa nitondrako mofo baolina. Fa inona ty mahamiramirana anao ty? Oatra izy. Tonga le niteneninao e, le siosion-dresaka. Siosion-dresaka. Efa tsy siosio intsony fa efa izy e, efa tôpy. Le karama be ve? Eny re a! Tena marina? Tena marina zany. Ary inona reto amin'ny sase reto? Loaka reo. Ah! Taovan-kena be marina. Ie, mbola misy an'le mifampitantana koa, ie, iny. Ah! Inona ny fangaron'ireto ry dada? Sa ataontsika amin'izao fotsiny? Voatabia sy tongolo? Hum! Efa nitondra betsaka aho. Ary ianao izany tena mahay miantsena rehefa misy vola an! Daiss! Nga tsy hitanao amin'izao? Fa antsoy aloha aza lahy hihinana an'ireto mofo baolina ireto. Aa, ho avy miadana eo izy fa somary nelingelina be ireny raha vao tonga eto. Ary ianao nga efa nampirehatra afo? Inona ny afo arehatra eo ko saribao ary tsisy? Kaiss! Efa nanafatra any aho. Zany? Efa misy mpiloloha any no entiko hatreny amin'ny kariera. Hum! Henjana koa zany. Tonga dia roa kitapo amin'le ngeda zany a! Ah! Saotra Eo ihany betsaka antsika firy Emile a! volana. Fa ohatrinona aloha ty vola e? Mba hisaintsainana izay tokony hatao. 30. 30 millions FMG. Ataovy amin'ny teny gasy rangahy ty fa ohatran'ny tsy azoko an zany. Aiza re zany ramatoa ty e? 6 tapitrisa ariary zany. Aleloia! Say vao nisy vola ohatr'izany tato amin'ny tokantranontsika. Ie! Aiza zany le izy zao? Toko amban'le saucisse eo. Andriamanitro ô! Ka any amin'ny farany ambany any izy tsisy maka raha sanatria misy mpangaro paosiko. Aza vola be Andriakiaky ô! Misaotra anao Andriamanitra fa tena nahazo vola be anay. Dia atao inona ty? Zao ianao tsy mila vaniny amiko intsony hoe ndeha hitrindroka friperie fa ndana! Ngamba balle ray mihitsy no hovidiako ka! Fa ramatoa ty ve adala? Atao inona balle ray? Amin'izay aho mba afa-dratsiana amin'ilay mitsindroka ko! Sh! Tena efa miteniteny foana mihitsy. Dia inona hoa ny ampiasantsika an'ity vola be ity? Raha ianao izao inona no efa mba neritreretinao? Ianao mantsy no naheno an'io voalohany tany amin'ny siosion-dresaka tany. Ny ahy izao raha ny faniriako aloha tsy afeniko anao a! Tsika efa manana an'ilay tany kelintsika ary ihany, ndao mba hananganana trano, hividanana bisikileta ny ankizy, inona koa ity izy ity, hividanana an'ilay salon d'ongle malaza be amin'izao ireny. Dia inona koa? Frizidera, écran plat, fatana gaz, zany zao no maha ory ahy rangahy ty a! Enao ty tena mahafinaritra mihitsy. 6 tapitrisa ve dia eritreretinao hahavita an'izany rehetrarehetra izany? Fa ianao zany mba mieritreritra hoe inona? Dia zao koa, manokatra fivarotana kely eo amin'ilay tranontsika vaovao dia ianao tsy mampianatra eny amin'ny CEG intsony fa mivarotra ao antsika. Loza! Jereo aloha ny hatevina an'ilay vola ao e! Tako ty matevina be e! Fa na dia izany ary. Raha totaliko aza io ngamba ny vidim-piainana amin'izao, WC efitra roa misy amboniny ny vitan'io. Aia koa moa ry Emile na dia izany aza ve? Sady lazaiko anao e! Raha hohanina io a! Dia iray volana ihany io dia tsy hita manjavona teo. Humm! Dia tsy hitako ihany aza izany ko! Ny ahy izay no mba faniriako. Aleo aloha samy mandinika tsara e! Hita eo ihany izay atao rehefa eo. Fa ny maika aloha izao a! Mba hividiano kiraro zalahy. Efa tena ratsy mantsy ny kiraron'ny zalahy ireny dia mahamenatr'olona mba zanaka mpampianatra ihany nefa. Tonga dia ataoko ambony ambany mihitsy. Combinaison ve? Hay ianao koa tsy mahazo resaka. Ambony ambany e, pataloha dia amboniny. Kay ve? Io ny entana ramose a! Ahoana sy ahoana moa izany ny momba anazy ity? Hitanao amin'izao ko manjelatra tsara, hita mihitsy ny sarinao jereo, azo itarafana. Le marika no tiako tenenina ko. Io aoriana io rangaha? Ay! 305? Ie! Afaka avadika anao koa, 503, tsy maninona. Anareo moa izany efa natokisako, izay mba nahatonga hoe anareo no nampitedavako ka. Mahazo matoky ianao, entana tsara nomena anao. Ahoana ty hidiny ity toa mihidy karetsaka izy izany? Zao izy tena sécurité tsara tsisy atahoranao zany ko, tsy sahirana mihitsy ianao. Izany hoe namboarina mitokana izany izy ity? Aa efa d'orintsa mihitsy io, d'origine. Aiza koa ianao nahita karetsaka ohatr'izao? Aleo aloha hiditra dia hitako eo e. Ary mionjehy tsara. Zao, hitanao to dia mety aminao tsara mihitsy, tsy midona ny lohalika. Ary ahoana rangaha ty ty seza efa miseho aby ny tsinainy? Ah, tsisy olana io fa io afaka asianao osy, tsy ny seza ny zava-dehibe fa ny motera. Hum. Fa izy ity aloha izany mandeha inona marina e? Mandeha retraretra io ramose a! Mandeha retraretra. Gasoil, essence, efa standard koa io motera io afaka alefanao pétrole. Fa ianao ty ve mamazivazy ahy sa ahoana e? Tsy mamazivazy anao fa tena resaka matotra no teneniko anao ramose a! Tomobile hafa kely anie no omena anao e! Zany ve dia mba hitombina? Ny ahy zao ny fahafantarako hoe na mandeha essence na gasoil ihany. Ka ny moteran'ny tony efa natao an'izay mihitsy dia izay tianao. Ao ary aloha mba velomy kely ho jerena e! Mivoaha kely ary aloha ianao hidirako. Ary toa tsy mety velona izy izany fa. Tsy calme ianao fa mbola tsy mafana izy e. Fa io fil atambatambatra anao io izany ny hamelomana azy? Mitambatra kely ohatr'izao fotsiny io, efa zao mihitsy io. Hafa indray Zao marina izy izany. d'origine zao. Zao ianao tsy miasa saina hoe ho adino ny lakile na ohatr'izany fa velona foana io n'aiza n'aiza. Tsy mampiasa lakile mihitsy izany? Tsy mila lakile, kasoka anao ohatr'izao fotsiny. Hitanao izay? Zay lery fa velona. Humm. Ahoana ny fahenoanao ny feony? Vanona be an! Ary ohatry ny hoe mikorotandrotana misy balle zany an! Aa! Zay no mahavoa anareo le sambasambany vao hividy tomobile tsy hainareo akory. Sa hoe za mihitsy no feona tomobile? Zay io vao makamaka aina zalah vao maka toerana. Ary ty zao inona? Ty am bidon ty reserve ve? Aa! Io ny reservoir-ny io. Eto ianao to dia hitanao mihitsy ny fahalaniany. Mitsitsy be io. Sahirana hoe mbola ary ianao hoe hanokatra reservoir sy ny sisa e. Dia inona izany izao io anaty bidon io? Essence io ka. Io izany tsy mila abosaka ao anaty reservoir fa Tsy to dia mila eo. io fa to dia eo. Esorinao fotsiny dia io no entinao eny amin'ny station. Hitanao ity tuyau ity? Esorina ohatr'izao, ohatr'izao, jereo namahako azy. Dia ito ity bidon ity no entinao rehefa manao essence ianao. Tena mba hafa ity tomobile anao ity ka. Zavatra hafa kely mihitsy no omeko anao. Tsara ity a! Eritreretinao hoe io, io aloha jereo tsara, io essence tapany kely io, efa avy any Betafo aho izao a, efa avy eo aho tany Andranomanelatra, tany Antritriva indray aho omaly a, io izy io mbola tsy mihetsika. Ohatrinona izany izao ny laninao tamin'izay? 4000. Izany a! Hum. Tsy maintsy ho faly be madamako mahazo an'ity. N'aiza n'aiza mihitsy raha mitety an'i Madagasikara nareo hoe mba handeha hanao vacances mety tsy mandany 30 dia efa milamina. Daizy tonga dia hoentiko miasa aty hanindriako an'zalahy ao an-tanàna ao. Zay mihitsy. Manao lavage kely fotsiny ianao. Fa ohatrinona aloha le vidiny e? Zay anie mbola tsy voaresaka e. 27 e. 27 millions. Hay. Ataovy alina rangahy ty a. Ataovy 12. Ss, Nazarety aza ve ramose kosa dia nareo dia tena Aiza koa manambanimbany misy. la mozika. Aiza koa misy sarety azona 12 tapitrisa zany e? Mandehana ianao mamboatra sarety zao dia hitanao. Vatany fotsiny izay tsisy pneu, ny omby mbola vidiana. Zao ary e! Zay nefa tena vonona e! Naiko efa Ataovy 15. Tsy maninona fa noho ianao zany dia ataovy 20 zany e! Tena efa mora ramose a! Mitondra an'io ianao mankeny amin'ny CG zavatra milamina ery ianao. Fa manavao kely ianao amin'ny taratasy hoe efa lany daty daholo a! Manao visite, ny assurance a! Zany ary moko. Zavatra mora anie izany ramose a! Tsy mandany 50 ianao dia vita izany fa ianao koa any dia tena. Sa hoe ho ataoko dia fenoinao ilay vola izany? Zao rangaha ty a! Tonga dia ty ny volanao 17, 17 millions. Tsy manana ankoatran'izay intsony aho. Humm. Ahoana re izany e? Sady lazaiko anao fa ty ary mbola tsy fantan'i madamako ataoko surprise. Izany ary. Mba hampifaliako azy rehefa tonga any aho hoe tonga dia tomobile mbola hoatray. Za ataovy 18 izany ramose a! Aleo tsy hisaroro tsika. Zay ka! Tsy manana intsony aho fa izy koa mbola mba misimisy programa kely izay. Ka le izy anie afaka ataontsika hoe omenao ahy aloha le 17. Dia mba miandry ny anankiray tsy maninona e. Fa Ah. volana any ohatra. Ka le ambim-bola anie mba hoentinay tonga dia manao vacances e. Za indray nareo, zavatra tsara ohatr'izao no omena anareo. Ah, andao aloha tsika somary hivoaka kely hijery ny tany any ivelany indray raha tsy mino ianao. Zay Tonga any zao no tena. Antananarivo ty a! Oh leretsy na ho any Mahajanga aza nareo ka hatrany Fort Dauphin tonga anio. Ah, anay anie ndeha hiantsena eny Behoririka e. Vidy kata ho an'i madama. Milamina tsara. Ndao aloha hanao essai ary dia any tsika manohy ny resaka e. Tsy maninona izany. Aiza no alehantsika? Aiza izao no mba toerana tsaratsara ahitana tsara ny tena mety? Zalao ianao no misafidy ka. Za anie zao soferanao e. Ndao rangahy tonga dia ho entina eny am-pianarana. Tairo ary e. Eny amin'ny CG Ivohitra. Ndaoko. Mety izany. Hitanao amin'izany feony izany, mbola milamina tsara an. Fa ohatry ny hoe ohatry ny eny ambony sarety kely izany anie tsika. Ramose ity koa rangahy tena tsy. Aza mba tena atao an'izany le zavatra. Ka mitotontotona sady mikorotandrotana be. Ka lalana mitotontotona pavé ve anie io andehanana io e? Ko na dia izany aza Sao dia heverinao fa roaplanina ary ity ka hoe eny an'habakabaka tsika? Sao dia le pneu an'i sola be io ary no mahatonga an'izany? Aa goma io pneu io. Goma. Goma? Nareo koa. Tsa popina izany io? Aa popina io ka, fa tsy mety noana mihitsy. Zany? Dia zany ve dia miteraka feom-by mikorotandrotana be zany? Aa ty pavé andehanantsika ty no mahatonga an'io fa jerenao rehefa mahazo lalana tsara eo tsika. Le varavarana koa amin'io mikopôpôka. Enao koa ramose ohatrany asianao resaka aby zao rehetra rehetra zao, hay enao nahita tomobile 17 millions zany raha tsy ty? Ka mba maka toky tsara ihany ako. Izy ne mety amiko e! L'izy aloha sao dia ajanona ary e! Aa izy hoa mety amiko. Zany feo an'izany ary mety amiko mihitsy, vao mifoha amin'ny maraina ka mamela azy dia henon'ny mpiray monina hoe izay ny tomobile monsieur Emile. Ianao ohatrany tsy tapa-kevitra zany fa ohatrany ambanimbanianao le entana ko. Ty anefa saika isaka 30 fa zany hoe noho isika fotsiny hoe mpinamana dia zay no mahatonga anah manmety an'izay 17 zay. Inona ary ty tezitezitra ty neny Zanoa? Sady tsoriko aminao an, raha ohatra hoe tena tianao mbola hitabataba noho izany ary io dia somary tatahana kely le sapement fa zay no somary mahajenjijenjina ny feo an'lery ohatr'izany. Zany e? Ah mitatatata be vao any alavitra any ianao dia fantan'ny olona hoe any ramose Emile. Sady zay mihitsy anie le tena tiako a! Ataontsika an'izay io. Mahafantatra aby. Tsy maninona fa zay zany ataoko gratuit. Eny ary e! Fa tapa-kevitra aho fa aza asiana an'izany hoe miovaova izany e! Ah, rehefa tsy tapa-kevitra ianao dia ho antsoko ilay olona ko ianao ohatrany ahoana izao ny fahenoanao azy amin'izany lalana tsara be izany manao ahoana? Mety ka! Fa ny tsy azoko fotsiny hoa ohatry ny hoe mikisaotisaoty ohatry ny mitaingin-tsoavaly izany tsika eto anatiny e! Ah, ilay lalana eto amintsika eto Madagasikara mihitsy no efa ratsy e! Misy lavadavaka, Hay! misy dodanina. Izany hoe misy lavaka foana izany e! Ie. Fa zany koa anie sady massage naturel ihany zany monsieur Emile e! Mametsiketsika kely eo anao mandefa hira. Eto moa zao amle le auto radio niala teto fa eto no asiana azy rehefa mividy ianao. Dia manaraka gadona zany le tomobile no mahatonga azy manao an'izay? Ie. Mba tsara koa izy zany a! Tsy maintsy ho faly hoa madamako mahita an'io. Tsy vao mahita an'io eny am-baravarana fotsiny izy dia tonga dia efa Na ny voamason'ny fiarahamonina aza mety hihiratra mihitsy ko. Hoe nahazo a! Izy ity ne ramose tena tsy foko e! Saingy hoe enao moa misikotra dia omeko anao izy fa tena. Sady za tena mila mihitsy hoa! Leo an'le bus vody azy hoa rangaha ty a! Za dia miteny aminao mihitsy, hafa mihitsy koa zany le manana ny an'ny tena manokana e! Ok, raikitra ary e! Maty Andriamanitra fa inona ity nentinao? Ohatray. Fa tsy hitanao ve hoe tomobile ity noentiko ity e? Antsika ve io? Ka an'iza ndray ary? Ao Mekara! Fa tomobile ange io ry Emile. Fa tobile. Mandeha tsara io noentiko hatrany. Korodam-bian'olona tany fotsiny io. Fa ty ramatoa ty ary mitsetsina inona ny masony tsy mahita hoe tomobile io. Ary ny anao mitsetsina inona ny masonao? Ka zany eo aho no nitondra an'io hatrany e! Inona ary ny anao no mijery e? Loza inona ary ty? Fa naninona ianao tsy mba niteny tamiko? Fahasoavana miditra moa rangaha tiako lazaina fa loza. Jereo nge ny sezany e! Tena manao ohatran'ny ho reny hay! Tena mahakivy Za zao mba ahy ianao ka. nientanentana ery hatrany hoe faly ery zao ny vadiko hitondrako an'ity. Tsy mila an'io aho. Maria a! Zavatra mora be ne io e! Zavatra ratsy be io ko na mora aza zany ny mora angaha mba tsara? 17 millions fotsiny no nividianako an'io, aiza ianao no hahita tomobile ohatr'izany? He za ny vidiny. Mba mijerena eo ianao any anaty Facebook e! 50 millions, 60 millions io afaka tsaraintsika kely fotsiny de milamina tsara avy eo, afaka mbola amidy avy roa eno avy telo eny. Iza re milina ny hividy an'io a? Na de ho ataony tranon'akoho fotsiny aza tsy hividy an'io zany izy. Sh! Ramatoa Diko, miakara hoa ianao de ndao aloha hanao essai ho eny an-tsena tsika mivady. Ay, menatr'olona ka! Tena menatra marina e! Andriamanitro, olona mahazo tomobile ko menatra. Ah, tsy hitaingina an'io aho. Soloy aloha tony seza ratsy be tony de mba lokoy. Fa iza ny hahita an'izay seza any anatiny any e? Ianao mipetraka ao anatiny ny hitan'ny olona. Jereo hatramin'ny lokony. Feno mastika be tsy hita hoe inona izao no tena lokon'ity. De jereo koa ny pneu ay! Tena manala baraka ianao Remila marina mafy a! S'il te plaît lesy chérie, mba ankafizo loha. Ay, tena tsy afaka ankafy an'io aho ka. Voaloham-pananantsika anie io e. Na zany aza de nataonao tena ratsy loatra. Ao fa asiantsika bomba reny misy mastika reny. Nanary vola ianao, tsy mba niera tamiko akory. Za mba nanao surprise, zavatra tsara ho ahy io. Sady io ne tsy mampiasa lakile e. Fa ino? Tsisy hoe adino zany lakile, tsy elarana ohatr'izao fotsiny le fil anankiroa ao de mandeha io. Tsisy réservoir, amin'ny bidon-ny aza ny essence mipetraka eo aloha eo, tsisy manahirana zany. Ianao nge Remila mba mpampianatra ihany de voambakan'olona ve? Tsy nambakaina izany aho. Ika farany ne io e! Ika farany amin'inona? Marika farany vao mivoaka hono io 305. Tena tsy mifidy tava ny havendranana. Jesosy o! Zany indray ve no lazainao fa vendrana nefa mba nahazo zavatra mora sady tsara? Zao ary e! Zay zavatra tsy mety rehetra sy tsy mahafa-po anao amin'io dia teneno fa ho amboariko, avy dia antsoiko mécanicien. Le lokony aloha dia io famelomana anazy io. Dia Ianao reto koa. pneu tena sola be reto tena. Le famelomana azy aleo hijanona amin'io fa halako le hoe adino ny lakile ka. Mba ovay moa re Mila fa tena manala baraka be raha hitan'ireny namanamanao mpampianatra ireny mamelona an'io tôbily io hoe fil kely ity a! Dia io seza io koa soloy. Dia mba asio tsiky kely amin'izay moa fa ianao dia tsy faly mihitsy hatramin'ny hahatongavako teo. Emile tena ohatrin'ireny effets spéciaux any anaty fety ireny ve rangaha? Hafa indray koa izay. Fa ny tômôbila anie tsy maintsy manetroka e! Tadidinao ilay tamin'ny mariazy dia misy setroka be iny tena zava-doza ny avoakan'ny tômôbilanao. Dia jereo nge ilay volant e! Vy fotsiny no mifonofonosan'ny zalahy fingotra. Maty ary Andriamanitra fa kay ve karetsaka tokoa ty hidim-baravarana. Gadanà sisa dia Mister Bean ry Emile. Ianao tena tsy misaina mihitsy. Sy ny anao koa dia tsongolohana ohatry ny mitsindroka friperie aby le zavatra. Sady jereo nge ny fitaratra e! Ohatry ny hoe plastika hafahafa. Aiza izao ny fampiakarana sy fampidinana an'ity? Humm! Lazao izay lazainao e! Efa io aloha izy. Marina ity raha hiady hidina sy hiakatra tsony. Sintomina fotsiny io dia miakatra. Ohatr'izao. Hein? Dia tohanana an'ity vis kely ity hatrato ambany dia eo, mipetraka tsara. Dia izao dia mahafinaritra anao? Fa inona no tsy mahafinaritra amin'izao e? Tômôbila anie hoa io e! Ny tsy manana rehefa tsy fidiny. Raha avy ny orana kotsato tsika. Jereo ange ny tafony e! Ohatry ny efa misy mazavazava reny. Za anie efa nampanantena anao teo hoe ho amboariko ze tsy mety aminao amin'io e! Hay, manantena aho zany fa hahita tomobile tsara tarehy ko. Salama ramose a! Salama e! Ianao moa izany Ralema? Ie, fa ahoana, inona no azo anampiana? Manana olana kely amin'ny fiara rangahy ty a! Ianao mba natondron'ny olona hoe mahay hono e! Ingahy moa hita izay mahay e! Fa mba fantatr'olona fotsiny aho. Inona ilay fiaranao? 305 e! Oay! Efa somary tranainy ihany izany an! Dia aiza? Tranaininao ahoana fa ika farany izany ko! Kay, 305 amin'ilay nouveau modèle izany? Ie! An! Ka aiza ilay fiara izay aiza? Ka le izy izao maty eo avaratsena ao dia najanona koko. Oh leretsy a! Dia ahoana? Nialako fotsiny aloha fa hitanao ihany koa ilay vavan'ny olona eny an-tsena. F'angaha ambotaka be ao? Teraka embouteillage be tsy manin-tosa aoko. F'angaha lasa ampovoany e? Toko maty teo ampovoan-dalana teo e! Ka raha raha ohatra ny nindramana olona dia natosika sisisiny rangaha ty a! Ny vavan'ny olona efa mahadoto ny sofiko dia nalehako fotsiny niala aloha nataoko izay ahitana anao. Ka ny olona ve rangaha ty ho feranao tsy hiteny ny vavany e? Ka na zany ary efa mahakiviko. Aizako! Eo ianao dia atsipazo ry zoky rehefa tsy voakarakara ah! Soloy tsaratsara e, amidio rehefa tsy vita intsony e! Ka misy antony koa moa matoa ny olona miteny an'izany ko! E! Fa inona anefa ny zavatra niseho e? Z'ngaha dia nisy hoe inona fa za mandeha mandeha iny dia maty fotsiny teo lery e! Avy dia velomina tsy mety velona intsony. De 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 velomina de tsy tsy midemara? Tonga dia plein batterie e! Ohatra e! Eny e, tsy maintsy ho jerevana moa izany fa le ry zalahy le ediko eto koa ne mbola lasa nanao depannage any de mbola tsy tafaverina de ahoana no atao ao sa lozana eto ve ny atele? Mba vonjeo moa rangaha, tena mba miangavy marina e! De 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 ahoana ary zany? Fa fa hono hoa e! Efa nisy nanamboatra ve sa vao zay mihitsy vao nisy olana le tôbila? Fa nga vao haingana io tôbila io no tany amin'ny nga sa efa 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 nampiasana ihany? Izy aloha vao haingana ny taty amiko fa efa niova mécanicien fanintelony aminao aho zao. Ahitako an'le le clé tokony ho entina manko zay hoe inona aby no tokony ho entina hidepanena an'izay zavatra izay. Avaratsena aiza ho aiza moa zany io? Zeo alohan'ireo mpivarotra telephone reo e! Ohatry rangahy ty. Eo amin'le sens unique eo ve rangahy ty no napetraka ny tôbila? Tsy napetraka hoa fa maty ho azy teo. De de tena ho fourrière zany zany tôbilanao zany rangahy ty raha izany no mitohy. Zao e, ho eto daholo ze clé ao aminao ao aloha de andao vonjeo a! Alou vonjeko ngiahy fa tena manahirana koa zany ka! Efa fantatr'ingahy moa zany ny frais de déplacement-ko? Ze frais de déplacement any de etohako fa ndao e! Efa sahirana. Aleo aloha ahy sady hijery bozy ihany fa sao de bozy ihany no olana amin'le izy na ohatrohatran'izany ko. Ianao koa ty sady mihanana miakanakana ohatran'ny fiteninao ihany. Essence moa zany sa diesel? Standard. Le rangahy ty ve manany ihany e? Inona no tena marina? Tsy manany ihany ianao fa sady mandeha essence zany no mandeha gasoil e, mandeha pétrole. Tena matotra ve rangahy ty? Essence zao no nandehanana hatramin'izay dia notapohako pétrole. Eh eh! Ary nareo mihitsy no manapopoizina an'le tobilanareo re izany. Aa le olona le olona nividianako azy niteny hoe mitovy amin'le bus amin'izao ireny io. Tena olona manondro voana zany mpamitaka. Tsy tsy azo tapohana fahatany zany io raha tsy misy misy zavatra reglena ao anatiny ao misy. Manao ahoana Tale a? Manao ahoana Monsieur Emile? Ohatran'ny hoe nampiantso ahy hono ianao? Ie, mahazahoa toerana. Hiresaka kely aloha tsika. Misaotra tompoko. Hono hoa. Fa inona mihitsy no mahazo anao ity Monsieur Emile a? Ny hoe mahazo anah ahoana moa izay? Be dia be ny vaovao henoko momba anao tato ho ato a. Tena lasa tsirambina be mihitsy ny asanao. Ny ankizy a, omenao devoir dia lasa ianao. Tsy miera, tsy manino, tsy manino, tapak'andro maninitra ny ankizy, ao fotsiny, indraindray mitabataba, manakorontana any ao ambadika. Isan'andro isan'andro ianao dia tara lava. Fa ahoana marina e? Somary misy olana kely Madame Tale a. Inona ny olana anao? Le fahasoavana vao niditra iny e. Tsy azoko tsara aloha fa hazavao. Le tomobile vao novidiako ity re a. Izay indrindra no tiako ho tenenina. Toa arakaraky ny nahazahoanao tomobile vao may ianao tara lava. Fa ahoana e? Ka mahamenatra e. Nefa tsy azo afenina. Le izy moa tomobile amle mora e. Dia maty lava dia lasa manimboatra an'iny foana. Ny vola lany, ny fotoana lany ihany. Hum, raharaha ny anao. Ny ray aman-dreny an, mitaraina tonga aty amiko aty. Mitantara hono ny zanany any an-trano any hoe, izay ange ry dada sy neny tsy mianatra akory any am-pianarana fa lozan'ilay ramose anay mandehandeha. Farany dia tonga aty mihitsy ny ray aman-dreny. Manala baraka ny sekoly ange izany Monsieur Emile e! Efa mba miezaka anie tale hoe mametraka devoir sy lesona adika e! Ka tsy vahaolana izany e! Le izy koa tsy indray mandeha ianao manao an'izany fa matetika loatra. Sady ny tena zava-doza hoa dia izao, enao tsy miera aty aminay, tsy miteny, tsy mampafantatra anay akory hoe ndeha ho atsy na andeha ho ary. Ka raha maninomaninona ao moa izany ireo zaza ireo dia ahoana? Ka fantatro ne hoe raha hiera ao aminareo aho mety tsy hahazo e! Nefa le alehako any koa tena urgent be. Tsy afeniko anao aloha fa matetika le izy maty an-dalana e! Eo amin'ny toerana tsy azo ijanonana. Voatery aho zany tsy maintsy mihazakazaka maka aty am-pianarana aloha mametraka devoir fotsiny dia lasa indray miverina maka le automobile. Ka maninona raha amidy rehefa mampijaly ohatr'izany e? Ka mba voaloham-pananako ne iny tale e! Moa somary voafitaka an'le olona nivarotra azy ihany koa. Tomobile maty no namidy tamiko dia za ve dia mbola andeha hivarotra zavatra maty amin'ny olona indray? Dia ampahafantarina ilay olona hividy azy ny zava-misiko. Mividy izy tsara, tsy mividy izy dia efa mitady olon-kafa indray ianao. Eny e, misaotra anao ihany aloha ny amin'ny soso-kevitra e. Fa hiezaka aho e. Hum! Tena miovà mihitsy ianao fa tsy lasa intsony raha mitohy izao an! Aleo fa hiverina handeha bus angamba raha izay aloha no hita fa vahaolana e. Ajanonako kely ny fiara. Zay ary aloha fa za mbola misy zavatra ataoko. Misaotra betsaka tale a. Ahoana ihany re Mila ny tokony hainao amin'ity tomobile ity a? Efa tena mihafy anie tsika fa sao dia tsy fantatrao ary izany e! Fa ianao kosa ve tsy mahita hoe efa mba nety tsara ilay tomobile e? Humm, efa tena manaraka hatramin'ny paosy dia izao dia lazaina fa tsara. Ka jere ary ny anaovany any lalana ataoko mba efa tsy miratsy intsony ilay dala. Tsy aleoko ve re Mila mahita antsika manao quadruple amin'ny bisikileta? Sh! Zazakely efa zatra mba miadana aty anaty tomobile reo ko hoentinao amin'ny bisikileta ndray. Jereo zalahy ary mahita tory ery ao aoriana ao. Mamo fofona essence anao iziko. Zay ndray enao fa mirediredy a! Za re Mila ohatran'ny tsy dia tena mankafy loatra an'ity tôbily ity marina ka. Jereo nge izany fisaotisaotintsika ato e! Efa miezaka mamboatra ny saiko aho fa tsy mety mankafy mihitsy. Ianao ity ngamba araka an'ilay fomba fiteny malagasy mihitsy hoe leo piadanana ka. Ny olona rangaha mitsiriritra hitaingina tomobile ianao manana indray. Maka sarotra ery. Inona ny fiadanana amin'izao? Shh. Za rangaha hatramin'izay nitaingina tomobile tsy mba nandoa izany. Taingina an'ity aho tena hila vokatra amin'ny vavoniko. Za vao saika hanontany anao mihitsy hoe fa nga ianao bevoka? Shh. Lasa tsy mahazaka tomobile ko hatramin'izay ianao tsy manao an'izany. Noho ty faty tôbily ty natonga nananao an'izany e! Zay ndray ianao sy le faty tôbily a! Tôbily efa mandeha tsara io mbola lazaina fa fatiny ihany. Na inona na inona lazainao dia zaho tiako noho ianao io. Ha! Efa tena mivadika mihitsy izany lohanao izany a! Ka ty no nandaniako ny fotoanako sy ny androko e! Ny volako. Ambanianao fotsiny. Tena efa lasa adala ity lehilahy ity. Tsy nanambany an'ilay tomobila fa mba maniratra ny masonao fotsiny aho. Te hampisokatra an'io voamaso be anao io aho hoe inona fijerinao an'ity tomobila sa borety sa sarety kely. Ramatoa ity tena ataoko adala ho tezitra. Borety izany atosika. Borety ka hisy volant. Koa fa hangina amin'izay ary aho raha ohatra izay no tianao e. Zay mihitsy koa ny fahendrena e! Aleo mangina fa mampalilo sofina. Dry. Fa ahoana re izany fa toa ohatry mitady tsy ho afaka? Dia koa moa tena fehikaram-be. Alefaso fa matanjaka be taoko io tomobile io e! Aiza ary ianao izany? Zay efa mandeha première aty fa tena mila tsy ho laniny a! Mety ngamba aleo aloha ianao midina kely e! Inona? Midina kely hoa aloha ianao fa mavesatra loatra dia tsy laniny e! Za nge 38 kilos rangaha ty e! Dia hoe tsy zakany ahoana? Ka rehefa tsy zakany dia tsy zakany fa mba midina aloha e, mba miangavy. Leo ary ahidina raha zay koa no tena mety aminao, mapme be koa ianao zany ka. Dia mba somary arao tosika ihany fa sahirana ilay tomobile. Azafady a! Azafady! Manetroka be io ao afara ao ko iza ny hanosika an'io ao? Maria a! Zay indray ianao ilay mba tsy afaka ny hifanampy mihitsy a! Tena tsy afaka rangahy ty a! Aza mba mifanao an'io moa e! Tômôbila iraisana anie ty e! Mivoaha tao ianao dia io saoferako azy. Taiza teto amin'ny fiainana no nahaizanao ny saofera? Haiko io! Vehivavy manahirana koa toa ny marina a! Fa ahoana ary izy izany? Ohatran'ny patinina fotsiny le pneu ve sa ahoana? Attention Maria! Nga tsy efa ianao hoe manosika mafy aza zany? Inona ary ity e? Dray! Loza fa maty marina. Hisy azy indray ny vavan-dramatoa io. Ary tao tsy velona re e! Matiko! Fa maty amin'ny ahoana? Fa ianao ve adaladala e, maty! Tsy velona intsony! Loza! Dia ahoana? Nga ty afaka ariana eto fa miara-manosika antsika aloha mandra-pahatonga any an-tapim-piakarana any. Tsa! Io ary ilay efa noteneniko anao. Tsy alaiko ny taingina bisikileta! Mba miangavy moa ry se aza dia manao an'io ah! Eii! Lasa! Tsy mila anao miaraka amin'io faty tôbila io intsony aho, dia mampitandrina anao fa izy roalahy ao afara ao amin'ny tôbila ireo, ireo zanaka antsika ireo ah! Za handeha, ianao miandraikitra an'ireo sy ny entantsika fa eo ianao, handeha fa ny andro hariva. Inona ary ty ataonao? Aa! Leo be ary Emile, zay fa lasa ah! Rehefa mandeha ilay tômôbilina tsy miala teo ianao ko rehefa matiko dia. Lasa e! Aza mba atao an'io moa e! Tena efa tsy zatra mandeha tongotra mihitsy aho zany ka. Ohatry ny efa reraka aho. Niaka-piakarana be teo koa. Ah, sady mangetaheta aho izany, ny rano any anaty tômôbila. Iza koa no hiverina any intsony? Tômôbila mandreraka. Io foana no andaniam-bola eo. Ha! Fa tsy ilay tômôbilan'i Emile ary ve iny? Ary velona izany ilay izy. Tena izy rangahy ity a! Ratsy aloha sakanako. Fa tsy hitan'i Emile ary aho ve? Ary toa tsy mijanona izy. Emile, za anie ity fa angaha tsy hitanao e? Ie, hitako tsara mihitsy fa any an-tanàna indray mihaona e! Andriamanitro o! Anjaranao teo ny nanary anay dia mba arinay aty indray koa. Ao fa asehoko tsy hanany dadan'ny bisikileta ianao e! Sady ireny no tena tianao. Ho hitanao kely izany ry Emile a! Adin'ny bisikileta tsa manary an-dalana ô! Fa ahoana kosa moa ireny mifanary an-dalana nataonareo ireny ry Emile? Fa inona ny olana fa nga nareo roa reto miady? Tsy manahirana be izy ry dada a! Za ndray lazainao manahirana? Ka ianao ty tsy mety hajaina amin'ny tomobile ty fa hoe hitaingina bisikileta. Tsy niteny anao hoe te hitaingina bisikileta fa ny faty tomobilanao mihitsy no tsy mahafinaritra ahy. Zay vao azoko. Hay mampisy olana anareo zany ty resaka tomobile ty e! Ohatran'ny tsy tia fivoarana ilay vinatonao ry dada. Alamino tsara ihany rankizy ny fiainana fa zavatra tsy tokony hisy olana ange zany raha sahala amiko e! Fa nareo roa no tokony mahay mifandamina. Izy anie ry dada tsy niera tamiko akory nividy an'io faty tôbila kadroka be io e! Raha za zao mijery sy mihaino an'le resakareo a, samy diso nareo roa. Araka izay tenenin'i Maria izay fa. Enao zany tsy mba niera taminy nividy zavatra hahafaly azy ao tokantrano fa tonga dia nanapaka rery. Dia ohatr'izay koa nefa ny Maria, diso koa ianao satria io mba tian'ny vadinao dia tokony ho ankafizinao nge. Za kosa aloha ry dada tsy mba diso ao anatin'izany a. Aa na izany ary zao zao jereva mikorotana nareo roa, miady nareo. Sady ny ahy anie nividianako an'io ry dada mba hevitra tsara e. Mba hoe surprise ny nanaovako an'io tao an-trano mba hahafaly azy ka inona no nitranga? Ka izay ny ataoko hoe samy diso nareo a, mahaiza mifampitondra rankizy a. Fiainana tokony hilamina ity a dia lasa miteraka olana ho azy ho anareo. Raha za aloha no teo amin'ny toeranareo na ankafiziko na inona na inona. Dada, eritreretinao moa fa ohatrinona ny vola efa laninay tamin'io faty tôbila io? Amin'io midonaka tsy afaka mihitsy io midonaka io tena tsy tsy levon'ny vavoniko mihitsy. Ka raha izany ange izany no izy tokony mba mihaino an'izany feon'ny vadinao izany kosa ianao e! Efa nataoko daholo izay nahafa-po azy ry dada a! Efa noentiko teo ny karazana mécanicien nanamboatra an'io sady mba efa nihatsara anie ilay izy e! Mbola lazaina ihany fa faty tôbila. Ka ny tokony ho izy kosa ange zany tokony ho soloina e! Ko efa mandany vola izany asa! Efa miteny an'ny zanakanao aho ry dada fa tsy manaiky izy ah! Eny ary moa e! Ajanontsika any iny fa resaka anareo roa any tokantranonareo iny fa na izany ara mahaiza mifampihaino dia alamino tsara ny fiainana mba tsy hisy olana. Sarotra be amiko aloha ny handamina fiainana sy hoe hankafy fiainana amin'izao korotam-by be izao ka. Ie, dia inona ny vaovao ankoatr'izay rankizy? Misaotra ny mpamangy aloha. Mba hitondra an'ireto zafikelinay mba hamangy aty ambanivohitra hono e. Humm. Misaotra ny mpamangy. Mba vacances mantsy. Ie. Moa mba hampidera an'ity zava-baovao ity e! Mba ho hitan'ny aty an-tanàna hoe nahazo a! Marina ihany aloha izany e! Toaka efa ranga maso ery eo ny manodidina hoe zanak'i Rabeson ve io nampakatra tomobile ao io? Tsy hitanao izany ry Maria e! Hitanao izany toetranao ko! Boada! Zany foana ny anao! Ka izany ny olona aty ambanivohitra e! Raha vao misy zava-baovao dia tonga dia malaza be. Fa tenenina amin'io toetra io foana fa zay no mahatonga ny olona manambaka. Ianao koa izany. Ny olona aty nga mahalala hoe tômôbila maty ho azy io na hoe faty tôbila anao izany. Ny fantany fotsiny dia hoe nahazo a, efa mpanakarena. Dia manao ahoana aloha ny asa e? Mandeha tsara? Efa ho simba hatramin'ny asa anie. Ah, Zay indray ianao. kosa e. Tena lazaiko anao ry dada fa mikorontana mihitsy ny fiainanay amin'ny ankapobeany retraretra mihitsiny a, vokatr'io zavatra io. Maria, hanao vacances ny atao aty fa tsy ndeha hitantara an'izao retraretra izao. Eh, inona ary ity rankizy? Ohatran'ny nandinika an'ilay tomobile anareo tokoa ange aho raha izany no ohatran'ny hampikorontana anareo izy ity e. Io koa ry dada fa hanampy trotraka a. Ka zavatra hitako zao zao tsy tantaraina ange fa eto amasoko nareo zao jere ty ataonareo roa e! Tsy mifanara-tsaina. Ka io dada voaloham-pananako io tsy amidiko izany a! Hitanao ry dada zay fiteniny zay mihitsy no tena mahasorena ahy hoe voaloham-pananana tsy amidy, tsy haiko hoe inona no tena hevitr'izany loha fa amin'ny maha ray aman-dreny anao fa tena efa zavatra tsisy ilana azy io mbola tehirizinao foana. Dikan'ilay hoe voaloham-pananana ange dia hoe iny no hitarika ny harena rehetra ho eo aminao e! Izay no dikan'ilay hoe voaloham-pananana dia tsy amidy. Fomba fijerin'ny Ntaolo Malagasy mantsy izay. Ka tsisy maharatsy azy kanefa diniho tsara ihany aloha. Ka raha ilay filazanao dia hoe hitarika fananana ho ao aminay? Nefa mifanohitra amin'izany ny zava-misy. Fa ny fananana ao an-tranonay dia efa tapitra namidy daholo a, nanamboarana an'io. Maria ty koa rangaha manitatra a! Dia ahoana izany? Nampahantra anay io ry dada a! Aiza koa moa e? Ie, hatrany am-bilaninay efa tena hila tsy hisy mihitsy. Aleo angamba dada hitondra ry zalahy reto mandehandeha a! Tsy hitako izay ho tenenina amin'izany ry reto fa. Izy ange ry dada efa hila ho voaroaka tao amin'ny CG mihitsy ny amin'ilay fampianarana e! Efa ataony atsirambina tanteraka. Ianao ty hoa! Andana aloha ary raha somary hitsangatsangana kely nareo dia makamaka rivotra any an-tsaha any raha mety. Dia mba afaka daholo ny vesatry ny olana rehetra tany an-drenivohitra tany. Zay ngamba no tena Zay mety e. hanomakomana ny sakafo hariva. Ndao Maria! Hamonoana koa nareo sa? Mety daholo ry dada fa za ngamba hatoritory ato fa za tsy handeha. Ndao ary e! Nahita mpividy ihany ve se? Fa angaha moa zany WC indray le ho amidy fa tsy tôbila? Raha lem koa rangahy dia mivazivazy. Sady io rangahy tena mi-gêner an'le garage-ko fotsiny le tôbilanareo fa tsy mety lafo a! Aza mba atao an'io moa e! Tena marina e! Ataon'za fimehezana fotsiny ze tonga eo dia mivanitika hoe fa inona ty tranon'akoho moderna ty? Mihasimba mpitaorina an'ilay izy. Tena marina izany. Dia filazanareo azy koa hoe tranon'akoho moderina. Ka izay moa ko jereo io, io ny etahany io, miara ratsy andro aman'alina. Tena Izy koa moa tsy karakarainareo nefa mba apetraka aty. Tena kôsy fa raha tsy anareo io Ra-Emile a, tena efa navoaka ery amoron-dany ery fa tena tery le garage-ko. Dia tsy mba nisy nanontany mihitsy ve hatramin'izay? Misy moa fa ny tena ambany be ny prix le bosiko. Ambany be ahoana? 15? Amidiko any io na 15 ary fa efa mpisaraka amin'ny fanambadiako a! Ny etsy, izay ny prix farany ambony hitako aminy dia misy mi-proposer hoe hoe atakalo jog quatre, dia misy koa hoe atakalo phone android. Rangahy ty a! Dia iza amin'izay mety amin'ingahy? Tômôbila anie io e! Misy anakalo bisikileta koa ary amin'ilay tsaratsara ireny tonga teo hoe ao takaloko an'ity. Fa izay indray a! Le carrosserie izany no alainy ho ataony fata tapera. Dia tsy haiko izay ilainy any hoe pneu ataony fanaovana nanafingotra pneu kapa ireny fa ino tsy ohatr'izany. Fa le tena hoe hividy hampiasa azy a, tsy hisy olona hampiasa an'io intsony. Tena hamaivaninareo an izany fananana izany Ralem a! Very miteny an'izany fa zay ny sahan'zalahy ao! Enina hetsy ny prix farany ambony. Tsy hahatonga na 1 tapitrisa aza? Nisy iray, zay tokoa adinoko, sa azo hoe 1 tapitrisa hoe dia alohan'ny 50 isam-bolana. Loza! Dia tsy fantatro fa dia tena somary mihena hoe marina mafy raha eto raha Emile hoa mety tsy hahety an'izany iny. Na hoe raha na madamako aza izany rehetra rehetra izany ngamba dia vava be indray ny hahazo ahy any. Raiso aloha sao dia efa izy izay. Mety efa izy mihitsy izany fa aleo aloha ao e. Hay efa leo kotaba a. Dia ahoana rangahy fa io ra Emile aloha tadiavo place indray io tôbila io fa efa tapa-bolana mahery teo. Jereo anie ilay pneu efa miletaka aby izao izy efatra. Ary sao dia mba enao ny andraisana. Humm aloha tsa sahany io ka, zalah ra mba sahy ihany ny sahany io azany 500 izany fa tsa sahany io a. Marina! De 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 mba hakana pièce-na motera ary ve? Tsa misy lako an'io ah, tena marina zany fa tena mi-gêner an'le garage-ko fotsiny fa raha mba azo atao de mba hariva mba alaivo mba sariho teo nefa io zao tsa velona raha tsy sarihanao tarisina. Tsa te hitondra an'io any an-tanàna koa aho fa tena. Tsia, ko fanananao rangah ty de de atao inona eo zany io ah? Ka za koa anie efa leo ny vavan'ny olona e! Menatra olona na hitondra an'io hiverina any aza. Zao ary e! Misy soso-kevitra aty raha ohatra mety amin'i Raimil. Hoe ahoana? Hoe andao rangaha lanjana, lanjana amin'ny kilao eny Andrefatsena. Eny amin'ny Rasarla ve? Tsy na eny amin'ny na eny amin-dry anona iny ary mety foana io eny amin'ny iza ty i Rasima letsy a! Iny fianakavianay iny. Hay moa! Fa ohatrinona alefa aloha ny kilao andraisany azy e? Arakaraka le fa kay io moa moa hoe anona fa arakaraka le qualité an'le vy ao no anona de fa zao a mandany paparivandro zany aloha mijery satria io misy karazarazana vy mora de misy lafolafo e. Ko ohatry ny mba hitako vy tsara ihany ko. De zao anefa ny serantsika sy 1000. Sasantsika ze vidiny eo fa mety ho lafolafo ihany io. Rangahy ty. Maninona? Tena hanapatapaka anay mihitsy kosa angaha izany ataonao izany a! Aloha tsy handany andro aminareo fotsiny hoe hoe hiaraka ho eny izany dia hoe anona fa aa sady manondro ny source no no mba mikaramako avelako ato ny garage. Omeko 2% ianao rangaha. Roa dia aleo aloha dia hijanona ihany re izany fa io anie raha lanjanao amin'ny vy anie io misy aman-taonina io dia eritrereto hoe raha 500 izany ny kilao iray dia ohatra hoe ohatra hoe iray taonina sasany io tôbila ingahy io dia efa ohatrinona izany? Efa mba vola be ihany izany ne? Ka misaotra anao nanoro hevitra ary fa aleo hitondrako azy irery eny e. Aa aza mba kifetsifetsy a! Tena tsy mivoaka eo io raha tsy ako no mitondra an'io makany miaraka amin'ingahy. Fa nga tsy hoe manery toerana indray e? Zay avy dia hitondrako azy. Aa ohatran'ny efa ady akapetsenako farafaharatsy mandoa parking aloha fa na parking dia izay vao miala teo io. Ianao ity rangahy tena fetsy mihitsy a! Izao ary e, proposition farany ity. Ingahy teny tena sarotra atao be. Tsa maninona fa atsoko aty zalahy miaraka amin'ny kilanjakilanjany zany ny inty izy teo, ny balance, de eo ny lanjana eto. De hitantsika eo de amizay tsy tsy be ny masonkarena de izy no mitatitra azy makany. De ahoana vita androany zay sa rahampitso? Dia tsy tsy maintsy ampitso moa zay fa androany aho vao hiresaka amin'i Leriko. Eny ary e. Maty aho tomobilako. Maty aho volabeako. Potipotika sy niravaravana nefa tsy hita izay azo noraisina taminy. Tena nifetsen'ilay Ralema. 300 ve rangahy sisa niangana tamin'ny 6 tapitrisa? Loza izany! Iey! Mangina fa sao dia ho lasa adala eo. Tsy hoe mandatsa anao aho akory ry Emile a, fa efa tena ela nitenenako anao tamin'iny tôbila iny. Fa ianao moa io mbola niala nenina io ihany dia izao no niafarantsika. Tsy Jereo ange nataonao tsara ianao e. tso-drano koa ilay izy. Ah, tsy dia misy idiran'izany loatra. Ny toeram-piasanao izao efa mampitandrina anao. Raha za ianao ny asa no hajana tsara fa io ihany anie no nazahoantsika an'iny e. Dia manaraka mifanaraka tsara. Dia aza mividy fatin-javatra ohatran'ireny intsony. Tena hanafarantsika taranaka. Ka iza moa no nahalala akia ry Maria fa mora koa anie ilay zavatra e! Hay efa fatin-javatra fanary tany. Fa inona moa izany ny sisa no atao amin'ity 300 ity e? Amin'io aza kay ny 50 efa notazomin'i Ralema fa 250 sisa. An! Ka zay. Inona ny atao amin'izany? Zay sisa ny azo noraisina tamin'ilay tômôbila hoe. Tena mampalahelo anah ianao marina ka. Za zany ny lohako mikorontana mila ho lasa adala mihitsy. Tena adinoy tany izany rehetra rehetra izany, eritrereto ohatran'ny hoe tsy nisy fa miainga fiainana vaovao mihitsy tsika dia fadio mividy korontan-javatra fa tsy hisy zavatra ratsy a hieritreretinao hitondra soa amin'ny fiainantsika izany fa ny tsara ihany a no mihatsara mihatsara mihatsara. Ny manaboda ny lohako io anie dia hoe oviana indray hisy rappel e! Aleo izany ho any fa mihasaha tsara fotsiny dia ny karama no angonintsika. Ka tsika ty efa tena perte fandriana dahabo tany ve sisa ny ato an-trano? Tsisy tsony na seza itoerana aza. Atao ahoana fa ny fiainana fianarana e! Ny vilia aza moa ty efa mikambana tsika efa mianaka.